Fahameraba-tsika tsirairay avy-indraitra tsy tia lahady maraina fa 8 volana Desambra ity. Manao fahasoavan'ny Tompo aminao ary mirary ny soa indrindra hatrany atsika hitombo hery, hitombo vatanterahana ihany koa mba handroso amin'ny tsaratsara kokoa hatrany eny isika. Aloha anderatsika ny amin'ny mofonenany hoe dia vavakisika. Ry Tompon'Andriamanitra eo mbola avy-ampisaoranao izahay ny amin'ny tombonandro omenao anay. Saotra ihany koa ny amin'ny fitantananao, betsaka ny zavatra tsy hita ny masonay kanefa arovanao ary sakananao ny loza rehetra. Ka dia hisaotra anao manokana izay amin'ity maraina ity. Hisaotra ihany ianao koa satria fantatray fa manomana zavatra tsara ho anay ianao, ahasoa anay ary ihany koa tonga anay ho amin'ny fahamasinanao. Andray tenao amin'izay amin'ity maraina ity meteza anao hiasa ny ivonay tsirairay avy. Anaran'i Jesosy, amen. Loha dia mofonenantsika androany dia manao hoe mampianatra ny isan-trano. Ilaina amin'ny apôstôly toko 20:20 manao hoe tsy mba nafeniko izay mahasoa fa nambarako sy nampianariko anareo teo mason'ny olona ary tao amin'ny isan-trano. Amen. Amin'ireo membre ny fiangonana dia tokony hamaro kokoa ireo mpitarika fianarana baiboly isan-tokantrano sy papiely boky. Rehefa mamafy eny amoron'ny rano rehetra ireny manko isika dia tsapa fa izay mamafy be dia be no hojinjainy. Ny ohatra nasehon'i Kristy dia tsy maintsy alain'ireo mitonona ho mpianany tahaka, ampio ireo malahelo, ireo hevitra mibahana mialoha dia ho resiny fankasitrahan'izy ireo ka ho takatrareo ny fony. Afaka manao asa ao amin'ny ankohonany ny vehivavy dia asa izay tsy vitan'ny lehilahy, asa izay tsy mahatratra ny fiainana anaty. Ireo vehivavy tsy tia sehoseho sy manetsy tena dia afaka manao asa tsara amin'ny fanazavana ny fahamarinana amin'ireo olona ao an-tokantranony. Ny tenin'Andriamanitra ampianarana tahaka an'izany dia hanao ny asany masirasira ka hiova fo ny ankohonana manontolo. Eo anivon'ny tokantrano any amin'ny tranony mpifanolobody-rindrina aminao na eo an-tongo-pandrianany marary dia azonao atao ny miasa mangina amin'ny famakiana ny soratra masina sy ny fanambarana teny momba an'i Jesosy ny fahamarinana. Amin'izany dia misy voa izay sarobidy azonao afafy ka hamelana sy tonga vokatra any aorianany. Tokony horom-pahaka ao anatintsika ny toe-tsaina misionera. Hanesika antsika natratran'ireny sokajin'olona izay tsy nisakanantsika, tsy nisaintsika sy hiasana velively mihitsy ary sy ireny toerana izay tsy azontsika an-tsaina ireny ny fomba tokony hiasana aminy. Manana planina Andriamanitra momba ny famafazana ny voan'ny filazantsara. Rehefa mamafy voaraka ny sitrapony isika dia hampitombo be ny voa ka afaka hanatratra olona anarivony maro izay tsy mbola nandre velively ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Anjely alinalina sy arivo rovo no miandry fiaraha-miasa avy amin'ny membre ny fiangonantsika, avy aminao izany, ho fampitana ny fahazavana izay efa natosaka Andriamanitra mba hisy vahoaka ho vonona ho amin'ny fiavian'i Kristy. Ireo anabavintsika, ny tanora, ny zatovo ary ireo efa nahazoazo taona dia afaka mandray anjara avokoa ankehitriny amin'ny famitana an'ity azy ity. Rehefa manao an'izany izy ireo dia azo an'ny tenany traikefa ambony indrindra. Hitomba amin'ny fahasoavana izy ireo rehefa manadio n'izao ka ho fahasoavana na amin'ny fahasoavana ny ho fitahiana na amin'ny fitahiana ary ho finoana hanampy finoana ho an'ny tsirairay avy. Amen. Tomalala irinay tokoa izany mba ho tanteraka amin'ny fiainanay tsirairay avy eto. Mety izy ianao anoro ara-tsaina, ara-batana, ara-pihetsepo amin'izay rehetra tokony atao ary aoka izay omenao ny fanahinao masina afanay mantanteraka azy ireny. Anaran'i Jesosy, amen. Is
Alleluia.